Ho an'ity androany ity dia resaka kely mahakasika ny namana, ny fisakaizana rehetra dia tafiditra ao anatin'izay daholo. Toy izao ary ny lohahevitra e, mbola mifandray ve ianao sy ilay namanao tamin'ny mbola kely iny hatramin'izao an? Inona no tena maharava ny finamanana? Isika rehetra dia samy manana an'izay hoe namana tamin'ny mbola kely dia ho an'ireo izay mbola nahatahiry izay finamanana sy fisakaizana izay moa izany dia Mbola mpinamana hatramin'izao, mbola mifampitaritarika eny na efa samy manan-janaka ary sy ohatran'izay an. Dia izay ny lohahevitra, andao vakiana ny hafatra satria efa maro mihitsy izy ato an no tonga. Coucou nareo bira a! Salama daholo tsika e! Mbola mifandray. Izay fotsiny ny valin-teniny an. Nga Ok, tezitra? tsara izany. Nga tezitra ohatran'ny hoe misy olona mifanena aminao. Misy antso ihany koa dia andao aloha raisintsika. Miarahaba tompoko! Miarahaba tompoko! Salama tompoko! Misaotra tompoko, inona manja? Mijaly avy aty Antanambao ihany saika mba hita an'le lohahevitra. Ndao ary e! Momba an'le lohahevitra, zay manana namana tamin'ny mbola kely anankitelo zay, telo vavy. Dia zay mifampizara ny tsara sy ny ratsy foana eo amin'ny fiainana dia mifanondro foana an'izay zavatra tokony hatao sy izay zavatra mahamety. Dia hatramin'izao zay, efa tamin'ny telo eo zay no mpinamana. Efa Dia tonga be hatramin'izao zany. Ie, dia hatramin'izao izay efa samy manan-tokantranonay, dia izy ny sasany any Antananarivo, dia ny sasany any Antsiromandidy any, fa rehefa mifankahita izay dia tena mbola mpinamana be ihany. Ilay miara-adala be ireny. Dia dia ny zanakay hatramin'izao dia ny zanakay koa lasa mpinamana. Mahafinaritra izany. Tsara be izany. Ie. Dia manao moa izy teo dia amiko amin'ny hevitro aho raha mahatonga mahapotika ny finamanana mazàna misy ny fialonana eo amin'ny mpinamana. Ndry toa lasa afaka Dia be. nefa ny afaka esorina izany fa tokony hifanampy foana ny mpinamana fa tsy amin'ny tsara foana ny finamanana izany fa amin'ny ratsy no tena ahafantaranao hoe tena mpinamana marina nareo. Tena marina izany. Eeh satria tokony hifanohana foana amin'ny zavatra mahakivy sy mahaketraka. Eeh. Ndao vakintsika avy hatrany ary ny hafatra e. Le teo aloha tapaka ilay izy an. Coucou nareo bira a. Mbola mifandray an. Dia mba alatsao ao ilay ary an'i Joy a mialy iny an. Merci. Ary an'i Joy mialy. Salama bira a. Ie mbola mifandray za sy le namako tamin'ny mbola kely satria izy lasa valahako zao. Mba andefaso rakiki ao e. Dia mazotoa nareo an. Papa Jules ihany. De ahoana lesy va? Tsotsotra be zao zany. Fa le izy nge, ny zavatra ohatran'ny hoe matetika mitranga rehefa hoe le vehivavy an, misy mpirahavavy, misy roa vavy minamana, de miaraka amin'ny anadahy le anankiray le vehivavy de tsy de olana e. Fa raha vao ohatra hoe le bandy no mpinamana de miteny amin'le bandy namana iny zay, ohatran'ny mba tiako rangahy le anabavin'lah iny an, fa mety ady be ihany an. Ho an'ireo Alefa. ho an'ilay manana anadahy Manomboka saro-piaro androany ireny. ialahy dia manao tapi-maso anah isan'andro isan'andro. Salama e! Mihitsy salama. Fy ihany. Za sy le namako izay an, tena efa hatramin'ny fahazazana no mpinamana, hatramin'izao aho mbola tsy mifankafohy mihitsiny. Na handeha hanambady aho, na handeha hanambady ary izahay mirahavavy dia mety miaraka. Sady mihomehy be izy ato. Miara-manambady. Tena marina izany an! Efa misy lalana nataon'Andriamanitra mihitsy ngamba ho any ho any. Izay na mianatra na mivavaka dia miaraka, na manasa lamba. Mahafinaritra foana euh, na manasa lamba dia miaraka. Mahafinaritra foana e! Mirary soa kia ma meilleure amie a! Dia mba mangataka antantiana namana sy mâche quatre hatramin'ny farany dia bonne journée nareo. Mbola tsy niady mihitsy izany. Reny mantsy Reny ary misy no tena zavatra miady ko. mahafinaritra mantsy amin'ilay hoe le fotoana niatrehan'ny zareo an'le ady le tamin'le zareo tena faran'izay mpinamana be. Monjimonjy De be. tamin'ny avy any amin'izay hoe efa mahazatra hoe amin'le roatroatra izao izy no tokony ho tonga eo le namany de toa tsy nisioka izy androany. Lasa mody mijerijery le ray aman-dreny, fantatra le ray aman-dreny mantsy le fika isan'andro hoe efa tokony ho tonga izao kiala kely iny. Ary ary ngahy ihany marary? Ah, tsy ma- aleo izy ho any. Miady izy zay, miady Misy izy zay. combat zay a. Amin'ny herinandro miverina eo indray fa izy indray miverina le sioka de hoe zay efa lamina ndraiky ry zareo rehefa tena nandeha fa azo resahana koa iny adiady kely tamin'izany iny de avy eo nisy ny adiady nifanaovana fa rehefa avy eo lamina Lamina resaka inona le izy resaka loka nangala-pihinana tao aminay izy de Fa amin'iny raha tsy mitandrina ny mpinamana dia to dia rava ilay finamanana satria indraindray alaim-panahy ny anankiray hoe andeha hiresaka zavatra ratsy momba an'ilay iray rehefa hoe Manaratsy niady. ery amin'ny Aha. fiarahamonina Fa ery. tandremana tsara moa ny ady, tsy maintsy misy moa izany e. olombelona dia tsy maintsy hoe miady kely ihany ao anatin'ny fifandraisana fa tandremana tsara fotsiny eo satria ny olona anankiroa rehefa mifandray hoe meilleur ami izay na hoe tena mpinamana akaiky an, dia mifampitantara tsiambaratelo ao anatin'izay, dia ny fahafantarana ny tsiambaratelon'ny olona tsy ho entina hanaratsiana anazy rehefa misy kely ny hoe mety ho olana sy ny sisa ao anatin'izay finamanana izay. Tena ao anatin'ilay fitantarana tsiambaratelona namana anankiray ireny no ahafantarana hoe tsy dia normal ilay olona nitantara an'ilay tsiambaratelo. Dia iny no ahafantaranao hoe matetika matetika misy an'izay ny amin'ny fiarahamonina hoe aa za ity niteneniny ohatr'izao na za aky niteneniny ohatr'izao a. Ianao mila mitandrina manomboka eo fa izy mihitsy kay ilay problème, izy ilay olana ao anatin'izay. Ary ary amin'iny fotoana iny koa ny ahafahana tena mandray fanapahan-kevitra amin'ilay olona satria Raha sendra tafajabaka ianao nisy taona koa nizara tsiambaratelo taminy an, tena malimalina Lasa kely tsiambaramaro hoe efa amin'izay. Enao manaraka. efa mivoaka any koa kay le zavatra noresahako tamin'iny ary eo tena mandray fanapahan-kevitra hoe le zavatra notantarako taminao tamin'ireny an, tena diso daholo an, sao dia Misy tena misy ohatr'izay mihitsy ny amina finamanana anankiray mety hoe nifamaly tamina olona anankiray ohatra le le lehilahy na le vehivavy de rehefa avy eo tantarainy aminao amin'izay le tsiambaratelo na ohatra hoe Iny izy ohatra hvm dia notantarainy tamin'ny Arema hoe za niala tao amin'ny hvm fa za nangitra Arema ohatr'izao no tsiambaratelondreo izy mila tandremana izy ao anatin'iny rehetra rehetra iny an. Salut Bira TV an. Rehefa mihaona amin'ny namana taloha dia juste salut sisa e. Rehefa mihalehibe dia rava ho azy fa ety aminay Ambalavato a partie Ambohimena tena ratsy ny sary a nefa ny fandaharana mba mahafinaritra mazotoa nareo. Misaotra anareo Ambalavato akaikin'i Akaikin'i Ambohimena. Ambohimena, ie. Heno izay an, dia raisina raisin'ny tompon'andraikitra manokana izay an. Salama Bira. Salama. Raha ny ahy aloha dia ny fisarahan-toerana no tena nanimba ny finamanana satria elaela tamin'ny toerana iray an dia lasa mifampihafahafa Rehefa mihaona e, de bon journée nareo. Bon journée ihany Zay le koa ianao. manaporofo mihitsy hoe ny tsy nelanelan-tany loatra no mandrava ny finamanana fa le tsy firesahana matetika. Misy le tsy firesahana teo an fa misy koa le hoe efa ilay saranga tsy mitovy, hoe ray lasa nandeha fiara de Le ray mbola nibata raha ohatra teny andaniny nandeha tongotra dia mifampikopa-tanana dia le ray te hiarahaba voalohany dia le ray koa te hiarahaba dia mifampihafahafa eo nefa ny lalana isan'andro mifanena ihany an, dia iny le hoe mbola mifampiresaka ve zay e? Mbola mpinamana ve zay? Lasa misy an'izay fisalasalana hoe iza no te iza no hiteny voalohany an, Nefa ny anankiray koa miandry an'izay dia miandry klaxon fotsiny ny anankiray, ahoana? Ndao, ndao, ndao miakara. Eh, dia lasa izao. Lasa dia eo foana kilalana isan'andro eo an, tsy ianao ve ilay kilasy tamiko e? Misy mantsy ilay ohatr'izay koa ny olana anankiray amin'ilay hoe ohatra hoe mpinamana efa hatramin'izay an, tsy tadidy ilay anaran'ilay namana. Iza moa ilay anaran'iny namana iny fa iny tena namako be fa tsy tadidiko fa fangaro kely fa be dia be ilay namana. Dia eo amin'izay ilay mifampijerijery hoe iza moa ilay anarany dia sarotra be ilay hiteny hoe i anona moa. Salama aby e! Salama ô! Nisy mpiara-mianatra tamiko izay a, mba nataoko kokoa fa opa tokana no tsy nataony anah. Avy eo Tandremo izany a! Vehivavy ilay izy. Ohatran'ny hoe hangataka Oh, oh. hangataka kopa-tanana dia opa-tanana ny azy Tandremo izany. latsaka ilay Misy koa le misy koa nge le namana vehivavy mieritreritra hoe raha vao aty aoriana indrindra mitady hiresaka aminy le namana lehilahy taloha dia heveriny fa hoe mety mitady hikoty anazy ngamba ny ozony. Nefa Zay ny lery toe-tsaina tsy iray ao amin'ny nitondra vehivavy machine moa à izany zay. calculer akory. Zay no tsy azoko amin'ilay resaka Tonga e. dia mampite-hikoty be izany vao mahita anazy. Tonga dia mitondra machine à calculer firy? Ie. Fa misy akama niara-nianatra hatramin'ny jardin d'enfants an, hatramin'ny deuxième année an, dia mbola niara-niasa indray zareo zay avy eo an, dia lasa rahalahy izy e, dia kopa-tanana be ho an'i lery an, i Ranona Nary zany cowboy akaman'i Nini zany, mahafinaritra zany Nini an. Ranona. Ie, i Ranona Nary izy. I Ranona. Ie, zany hoe narinary ihany le izy rehefa i Ranona mibandra amin'ny Ranary io. Kopa-tanana e. Eo ambadika eo koa i Tojo ihany an, inona mantsy e? Inona manjo Tsy ô? nifankahita intsony za sy le namako tamin'ny mbola kely a, satria zahay a tany Toamasina no nipetraka taloha de nifindra taty Antsirabe zao de tsy haiko intsony ny momba azy zao, ny hira hatramin'ny farany a, ny henika de atolotra ho anareo ato amin'ny Bira Radio Télévision a, de ao amin'ny tononkira ny hafatra ry zareo a, milay be ny mahita anareo telo mianadahy de cœur cœur cœur. Dia misaotra indrindra ô, dia bonne journée a, bonne journée aby a, i Tojo. Tojo ihany no Mankasitraka be dia be an'i Tojo an. Zay zany Tao itiavan'i anatin'izay. Tojo an'le bazary kelin'ny voanio iny. Toerana misy tantely. Toerana misy tantely. Eh, mahafinaritra e. Bonjour nareo. Za Bonjour. reto nanana namana izay tamin'ny mbola kely a. Niaraka nianatra izahay a, niaraka nilalao. Indrisy tsy hitako intsony izy hatramin'izao. Zay fa merci anareo e. Nampalahelo Mankasitraka anao azy. koa. Ny anahy aloha tsy misy hitako intsony ny namako fa taty aoriana rehefa nifankahita dia lasa mpinamana be dia mangataka namana any rebika e. Tsy mifankahita fa avy eo rehefa mifankahita dia lasa mpinamana be. Izay aloha dia tena marina hoe tsy very mihitsy ilay ambiance tamin'izany rehefa tafihaona indray ilay izy e. Mitohy vao mainka mihoatra noho ny taloha indray aza ilay izy. Salut nareo. Salama. Ny anahy ny namako hatramin'ny classe maternelle no lasa vadiko. Ouh. Oy, sao dia Aleo efa- averiko tsara mihitsy izay. Milay mihitsy zany a. Mody Namana mpinamana mpinamana hoe. Ny anahy ny namako hatramin'ny classe terminale no lasa vadiko. Niaraka foana izay mandra-pahafaka baccalauréat dia tena saro-piaro taminy aho nandritra an'izay fotoana izay na dia mbola namako tsotra ary izy tamin'izany. Ouais. Fa matetika ry reto rehefa lasa manana olon-tiana ny namana anankiray a dia lasa tsy hita intsony ilay namana fa variana amin'ilay olon-tiana izy dia lasa rava ny finamanana, lasa mifanalavitra dia rava ho azy eny. Hafa ihany ry reto ilay namana hatramin'ny kely fa fa tazomy hatram- fa tazomy hatrany ilay finamanana. Merci fa milay be ny fandaharana. Bonne continuation nareo telo mianadahy. Misaotra anao. Mankasitraka be lehibe. Raha atao kajikajy raha ohatra hoe zareo zany zao nefa ohatra hoe 20 taona nanambadiana, efa misy an'le 20 taona niarahana nianatra zany efa tantara Efa 40 taona zany a. Efa teo foana Raha zany. matevitevina ihany zany. Ah, Fa vo. le ny eto tenen'le ray aman-dreny rehefa nahafantatra hoe ary kay reto mody mpinamana ihany tao fa kay efa niaraka, efa niaraka. Mody hoe mpinamana, mpinamana fa kay niaraka hozy le ray aman-dreny rehefa nahatsikaritra hoe hay kay le rangahy ty ihany no lasa vadin'le Ny zanako. olona ary mieritreritra Tsara ireny tamin'izany. tantara ireny ka. Eh, ny Mamy olona ary kely. mieritreritra tamin'izany hoe mety reto angamba mpianadahy tamin'izany dia iny foana dia zareo foana miaraka dia iny dia iny dia Le izy iny. manko mahafinaritra amin'izany le tsy misy fombafomba hoe na zavatra tenenina, tsisy inona fa tonga dia efa fantatra hoe iny a dia efa ohatran'iny izy ao anatin'izay. Ohatran'ny Tena ao ahoana anatina zany? fangaraharaha tanteraka Dia mihitsy. namadihana anazy hoe ianao alaiko ho vady nanomboka teo mety nanao mba tantarao kely raha ka ohatra mahafinaritra kely Ohatran'ny raha mahaliana resaka kely. zany. Ohatran'ny nahaliana hoe manomboka teo aloha teo tsika mpinamana hoe manomboka eto ianao alaiko ho vady Mifankatia. ahoana ny- Le fifandraisan'le Fa tsika mpivady teo ao tsy an-tokantrano. mifankatia. Ah, le Le fifandraisan'le anarana mpivady ao fotsiny miova an-tokantrano fa le amin'ny vibe efa mitovy dia efa tsisy Fa nininona tsisy hoe resaka. raha ohatra hoe mitady biry radio izy 103.6 dia ny azy efa 103.6 dia Ah, Tsisy resaka. Tsara be zany. Anarana fotsiny novaina. Fa lasa mpivady indray le mpinamana. Zany le mety fanontanian'ny razoky Fa zay neny tamin'izany. anisan'ny ohatran'ny hoe mahasarotra kely an'ilay ohatra hoe be dia be ny mpinamana ohatran'ny hoe tamin'ny mbola kely ohatran'ny ny unité zao ilay hoe mpinamana tany am-pianarana. Dia mety hoe ny école fotsiny raisana dia tsy maintsy mba mifampiarahaba. Fa le tadin-dokanga tena ambony sy ambany be dia Fandrafitra be. na ianao mivarina mankany amin'ny niveau-any a, na izy mivarina mankany amin'ny niveau-anao a, dia lasa misy fombafomba be tsy maintsy arahana ohatr'izay hoe iny ianao fa mba hiresaka amin'ny filoham-pirenena dia mbola mandalo dingana be dia be aloha. Makatsy amin'ny Mbola secrétaire manoratra aloha. aloha ianao dia makatsy amin'ny secrétaire dia mbola mangataka rendez-vous, mbola miandry reny na tsia. Be fombafomba be dia tsy milay fa lasa manasazy ilay izy rehefa avy eo. Dia aleo tsy makany. Fa ny anankiray- Fa zavatra ohatr'izany manimba ny finamanana koa ka. Ie, lasa misy karazana namana ohatran'izay le hoe lasa nahazo toerana ambony ohatran'izay mihitsy. Dia taloha tonga dia mifampisioka fotsiny dia mivoaka raha namana dia ahoana dia le rehefa taty afara na nahazo noho ny asany dia lasa tsy maintsy nanana mpiandry tanàna na olona na biby miandry tanàna dia vao misioka dia tsy mivoaka aloha raha namana fa ao mba mikizakizaka kely eto zoky aloha fa tsy fisiokasiokana eto a. Le sécurité aloha zany. Tsy namana izy zay. Le sécurité aloha zany eo aloha efa misy sécurité aloha eo vavahady e. Lasa ohatran'ny miantso ministra rangahy mitady anareo nefa tsika taloha misioka tokana ohatr'izay Ie, to dia dia mba mivoaka ialahy mivoaka. Fa mamaly. ohatr'izay ny na ohatra hoe amina toeram-piasana ary e, be dia be ny toeram-piasana ohatr'izay mihitsy ny hoe ny sécurité na ny gardien tsy mpinamana amin'izay mpiasa rehetrarehetra mihitsy. Satria ohatry ny miteny azy zalahy hoe marina hoe zay le rafitra misy aloha dia tsy maintsy hoe arahan'ny rehetrarehetra. Hoe iny ianao mivoaka dia le tsy maintsy hoe fohena daholo a, Savana aloha. ampiakarina ny tanana dia savana ny ambany helika, somary misabaka kely dia savana ny paosy a, dia akoridana daholo mihitsy ny Tena ao anaty sakosy iray manontolo. Dia eo zany ny hoe matetika raha raha mpinamana tonga de mifampatoky fotsiny hoe iny ialahy iny a, tairo ary, fa raha voasana sécurité de ohatr'izay tsy maintsy izay le procédure, tsy de maintsy matetika arahana. foana ny sécurité tsy de rarahian'ny mpiasa amina orinasa noho izay atao hoe antony anankiray izay satria mpinamana tonga de fifampitokisana fotsiny, fa raha miditra amina dingana ohatr'izay izy tsy tsy mety eo, Tantara. de antony anankiray mahatonga mahatonga antsika mihitsy aloha mahatonga ny sécurité matetika hoe tsy de rarahian'ny mpia- mpiasa rehetrarehetra noho izay antony izay, fa zay afaka hoe mi-s'adapte amin'ny zava-misy no lasa naman'ny mpiara-miasa rehetrarehetra amin'ny ankapobeny, de anisan'ny anisan'ny zavatra azo resahana zany hoe mano ny tena antony manimba ny fifandraisana amin'ny maha mpinamana na hoe hijanonana maha mpinamana de zay resaka hoe tsisy fifampitokisana zay. Ty zao misy ranamana miteny hoe bonjour a, tena mbola mifandray tsara mihitsy anay, le ry zao lasa patron akory de geste baba elah akamako foana, zay zany ny hira, ohatran'ny hoe amin'ilay zany hoe samy bandy akama teo an-tanàna de lasa patron avy eo le patron le ray le izy avy eo, de ny mason'ny mpiasa mety hoe mifampitondra ohatran'ny hoe mpiasa sy mpampiasa fa rehefa tafiditra ao de ahoana aloha ty directeur, ohatran'ny mba mahafinaritra ny manao an'izany a. Ijoro io trano io fa aza tenenina mafy be. Salama e! Salama ô! Ny anay aloha dia efa rava ny finamanana sy le namako be tamin'ny kely an, izy moa rehefa lasa nianatra tany amin'ny université dia nanadino anah fa efa nahita namana vaovao ndray, mba mangataka ilay hiran'ny Poopy ahoana tokoa moa mba alefaso amin'ny fandaharana ry reto an, fa tsy mihaino radio an, afaka atao lohahevitra ve ny hoe ditra ve an ny misolosolo olon-tiana. Zay nareo zay a. Ny anah mantsy zao an, nisy olona efatra efa fantany tato an-trano an, de aiza izy teo an, ny anah zao an, nisy olona efatra efa fantatry ny tato an-trano an, de nefa nisaraka foana, de am'zao an lasa hoe maditra hono aho fa tsy mba mahay mifidy an, nefa tsy sitrapoko koa lay izy an fa Voafitaka foana e, vehivavy ilay manoratra, merci Bira. Azo atao lohahevitra mihitsy izany. Ohatran'ilay akamantsika anankiray teo mantsy izany efa iny hatramin'ny maternelle dia hatrany amin'ny tena terminale dia hatrany amin'ny infini. Dia ohatran'iny izany izao ohatran'izay dia izany hendry izany izy izany fiheveran'ilay ray aman-dreny anazy izany dia Ditra ve ny misolosolo olon-tiana? Andraso aloha fa sady Mamae rahampitso be mihitsy izany alakamisy. lohahevitra izany a. Sady aza Rahampitso alakamisy. Azo atao rahampitso izany. Tonga dia Misy rahampitso ie fa izany na tsy izany na manino. tsy izany ary misy ihany koa ny fandaharana ara-pitiavana moa eto amin'ny Bira Radio dia afaka mihaino an'izay ianao sao dia misy zavatra mahasoa anao be dia be koa ao anatin'izay. Fandaharana love be moa izany izay. Ie, rehefa alarobia hariva amin'ny 7 ora sasany Androany hatramin'ny 9 hariva ora. izany izao misy. Misy misy azo resahana be dia be fa lava be an, manana an'izay fandaharana izay tsika afaka iresahana, rahampitso koa afaka atao lohahevitra izy io fa be dia be mihitsy ny tanora e, atao hoe potika ny ho avy, ny fanimbana ny tena ny vokatr'izay zavatra izay hoe mba nanantena hoe bandy anankiray na vehivavy anankiray hoe tiako ianao dia mba nanantena hoe arina ilay fiarahana, nampahafantarina tao amin'ny fianakaviana tsy raikitra indray rehefa avy eo ilay itenenana an'iny olana ary izay Raharaha iny atao a. hoe fanasokajiana kely izay hoe maditra, ditra ilay izy an, mbola zavatra samihafa mihitsy. Salama tompoko a, Salama mbola tompoko. ny namana ka, ny maharava ny finamanana rehefa tsy mitovy ny fananana fa ohatra hoe lasa manankarena ny anakiray a, misy de tena lasa miavonavona tsotr'izao a, tsy misy antony fa fara ihany, miavonavona tsisy antony. Miavonavona tsy misy antony sy inona angaha no nahazo an'iny? Tena tsy haiko mihitsy fa dia miavona. Bonjour Bira! Salama ô. Za sy le namako zay rangaha a tena tsy mifankafohy intsony a! Tsy haiko hoe na hanambady aza angamba de hikambananay e! Mba asio mazikaty taratasy fa taratasy farany a de mason'aloka soa ihany a de atolotra ho anareo e! De bon journée daholo a! Rahampitso indray de bye bye! Zany zalahy, zany zalahy efa misy vonona hoe masara misy Hitambarana le raha vady. misy anankiray vonona handray anay roa de Bonjour Bira a. Bonjour. Ny namana tamin'ny mbola kely tsy very fa ny fitedavana no mampisaraka anay. Rehefa mihaona aty aoriana vao mifampanontany tena hoe vao mifampanontany tena aby ny mpinamana rehetra ary aiza aby ary ny namana sy ny ankizy taloha ireny e! Soa ihany aloha fa misy ny FB mba nahafahana nifandraindray. Dia efa misy groupe mihitsy ny ifandraisan'ny promotion rehetra taloha. taloha ireny e! Soa ihany aloha fa Hum hay efa miverina izy teo. Soa ihany aloha fa nisy ny FB mba nahafahana nifandray indray an, dia efa misy groupe mihitsy an ifandraisan'ny promotion rehetra taloha ireny e. Mazotoa be nareo ary e. Ee misy an'i Saya toy sera paoma bira salut daholo nareo e. Salama e, vokatra ve ny paoma e. Indrindra fa mopera sy Boby a dia mazotoa e mazotoa koa ingahy. Salama e. Salama. La, tsy haiko na Labo na Labo ny anaranao na iza fa Labo angambany. Avy aty Betafo an. Kopakopa tanana manokana e. Nenà zao an ny antony naharava ny finamanana dia noho ny fitedavana samy manana ny lalany. Samy manana lalany daholo an izahay. Ny sasany lasa any ampitan-dranomasina any an, any Tulear, any Morondava. Fa tsy manadino ny tantaranay e. Zay an. Zay efatra mitsam, efatra mitsam zany zareo an, izy any Betafo an, ndray any ampitan-dranomasina, ndray any Tulear, ndray any Morondava. Tena lavitra izany Rakoto an. Lavidavitra. Tokony asiana ray any Diego rangahy dia ao tsara le. Feno ny faritany. Bonjour Bira. Salama. Ny toerana mampisaraka matetika fa ny tena namana dia mifanampy, mifanoro ary mifananatra. Dia mangataka hira 102 degré Atsimondrapy Bonne journée. Bonne journée koa e. Elsa indray ity a. Coucou nareo. Misy namako taloha izay a, tsy mifanadino amiko mihitsy hatramin'izao. Rehefa tafahoana dia samy faly a, dia mifampatsiaro ny passé, dia lasa saina kely. Lasa saina kely avy eo. Dia coucou kely aho an'ilay namako iray tao amin'ny Unique izay fa maheno izy izao. Elsa ihany a, dia mba mangataka an'ilay Love Me For A Reason, Boyzone hono a, dia ho an'azy bira. Merci. Eh, merci anao koa. Salut, mbola mifandray foana ka. Ho an'ilay namana teo ilay hoe ditra ve no misolosolo olon-tiana, tsy ditra izany amiko fa fadio mihitsy ny mampiseho ny olon-tianao amin'ny olona eo an-tanàna. Tema ihany. Afenina zany, atao anaty sachet. Fonosana sachet. Aleo resahana zay raha izy resahantsika tsara ary misy mamaly lohahevitra sady. Mbola napeta. Ity hafatra ity efa tamin'ny anora sasany ialana tsiny fa zao vao voavaky ilay izy. Salut nareo telo mianadahy. Mangataka hira ny Big MJ sy Johanna atolotra ho an'io vadiko lasa kizitina be io hono. Tamin'ny enina sasany izy no nandefa an'izay a. Mino inona kosa fa mba efa nisanda efa nisinda izay fahatezerana izay izay fahakizitina izay e. Efa adiny roa aty aoriana. Ilaina ilaina ireny miara-miaina amina olona kizitina ireny a, anefena kely an'ilay toe-po mahay mandefitra. Fa raha vao maty kizitina foana isan'andro nge rangaha ty le izy. Ka in- ka le izy anie matetika le zavatra le ohatran'ny hoe tsy tianao mihitsy ny manefy anao hanova fomba fijery anankiray satria iny tsy zay foana manko le ohatran'ny hoe fahadisoana kely rehefa ohatra hoe miara-monina. Ohatran'ny tia tiantsika ho kitihana le maha izy azy an'le olona fa efa io izy a, ianao no anananao fahefana dia ianao no volavolay ao anatin'le izy. Omena sy papa kely Fa mahafinaritra regny ka. Omena sy papa kely ilay namantsika teo. Asivo fitaratra ao amin'ny trano fisainanao dia izy kizitina be na tsy avy mandalo kely ao, vary iny. Ohatran'ny Izy dia nisy kizitina be. polisy anankiray izay tao Antananarivo manoloana ny Ritz moa izany dia ma- tena remarquer-n'ny olona be dia be aman'hetsiny mihitsy ingahy rainy hoe mifalifaly mitsikitsiky foana lery nama dia mitsoka sifflet ary ao anatin'ilay migaingaina be amin'ny 11 atoandro dia mitsoka sifflet izy fa misy tsiky foana dia izay olona mandalo eo izany mety hoe tratran'ny ankizitina dia mahita lery ilay hoe Ao anatina hafanana, ao anatina mitsoka sifflet an, misy fifaliana foana dia nanova olona be dia be dia tsy haiko telo taona lasa nisy ny quoti-quota dia hoe andao rangaha omena fanomezana ingarainy amina vanim-potoana ohatr'izao dia nividianana moto. Anisan'ny nanome moto koa moa tamin'izany Siteny mpandalo eo foana ingarainy dia hoe aleo rangaha hanome loka amin'ity taona ity an. Dia anisan'ny nahazo moto Ingarainy an, vokatr'izay ilay atao hoe ny zava tsy ny zavatra manodidina azy no nanery an'i Ingarainy hanao an'ilay tsikitsiky fa ohatran'ny hoe izy Fitiavany mihitsy an'ilay nisafidy asany an'ilay koa izy. ary. Ary ny olona rehetra rehetra izay nandalo, ny tena moa izany anisan'ny mba na- na-remarque kely ihany koa hoe milay rangahy ity razoky ity an. Dia taorian'izay dia lasa nitsikitsiky aby ny Tsikitsiky polisy rehetra daholo ny fa saingy polisy tsy nahazo Tsisy moto. manome moto Fa tsy anah nahazo intsony. moto. Mampalahelo izy e. Aza efa fiainana mihitsy ilay izy ko. Tsy azo atao cinéma io nge. Coucou Bira Radio a! Nenah Salama le ô. elanelan-tany no nampisaraka anah tamin'le namako be zay e! De tsisy tsony izy a! De tsy hita tsony izy hatramin'izao de mba mangataka le namana tena namana iny reto a! De merci nareo. Misaotra anao ihany Bonjour koa. nareo a! Salama ô. Za sy le meilleur ami-ako nanomboka sixième no na no ninamana. Tena nifankatia sy tsy nifankafoy mihitsy a, de nefa rehefa afaka BEPC izy a de lasa tany Morondava de tsy hitako tsony izy a fa amizao izy a efa tonga eto Bira de mino aho fa mbola hihaona zay a, de mba mangataka hira tsy haiko le ankizy vavy kely a mihira le hoe izy namako foana iny a fa tsy haiko ny mpihira azy a de Majesty Maniry a de mba Alatsao amin'ny Bira TV aorian'ny fandaharana zareo a! Azafady a! Mankasitraka ô! Iantatiana. Iantatiana le namako anao fa tsy mba namanamana. Ah, ie, fa tsy mba anananana. Salama a! Mbola mifanaja foana ka! Telo vavy zay no mbola mifanaja hatramin'izao a! Ary rehefa sendra mihaona aza dia mbola mifampatsiahy adaladalana tamin'ny mbola kely foana ary na dia misy aza ny tsy fifanarahana misy eo aminay dia leferina foana raha mbola azo leferina ary tsisy sy mamboraka secret zany mihitsy na dia kely aza ary ny antony maharava ny finamanana matetika dia le tsy mifamp tsy mifampitoky ay tsy ifampitokisana sy felonana ho an'le namana teo aa. Ye, salama nareo an! Salama. Misy namako iray izay an, tsy mifampiteny amiko hatramin'izao aho fa niady sipa e! Oh. Dia mba asio rahoto an! Malahelo ao. Taiza le taiza le sipa amin'izao? Sambatra be Raha lery koa aloha izany. nge zay hoe mpinamana dia samy kay samy mitovy le olona tian'zareo dia avy eo lasa le iray le izy. Eo Fandamina Ka le. tena amin'izay le mpinamana raharaha be. mihitsy zany kay mba mitovy fomba Ka fijery nareo ihany. efa mitovy zay maha-mpinamana anareo mitovy daholo ny zavatra tianareo dia mitovy daholo. Fandamina e, resaho izy dia herinandro herinandro e. Ya.